amina la lehibe no lazana amintsika rehetra fa nodimandry ny mpanakanto ny Nedonia la reine du Saleg rehefa nitaraina nitalao nandatsadrano maso tao amponja nandritra ny fotoana maro zay nitaraina izy fa marary mafy mila fitsaboana farak'izay aingana kanefa mo androany alahady 7 novambra vao nanapa-kevitra ny tompona andraikitra fa hamela azy hitsabotena ho any antsiranana dia araka ny vaovao efa fantatsika moa nodimandry teny an-dalana izy tsy tanantsony ny ainy satria ny toe-pahasalamany dia tena efa ratsy tena ratsy zay vao navelan'ny tompona andraikitra hitsabotena amin'ny tompo-pahasalamana zay tokony ahavotra azy kanefa efa tara Gascara mami casa mana di inuai rimara gasia vanga alleluia osana ilahi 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 lua mandu sua hasine Mandro sua singe Mandro sua singe Eto kosa dia tsara mampatsiahy antsika fa nisy ezaka nataon'ny mpanakanto vitsivitsy toy ny mpanakanto Tansmena mpanakanto Black Nadia mpanakanto Wawa sy ny maro hafa tsy voatanisa fa anisan'ny tena nanamarika ny tolona famoahana ny mpanakantony Nedonia dia ny fihetsika izay nataon'ny mpanakanto Wawa Saleg nandohalika ny talao tandranomaso tamin'ny filohan'ny repoblika Andry Nirina Rajoelina ny amoahana ny mpanakanto andrarizina ny Nedonia ity ao amponja ny antony dia izao nilaza izy fa marary mafy ny mpanakantony Nedonia nandohalika nilaza tampabe maso ho hitany olona manerana Madagasikara enina dia mpitandranomasina aza mitaraina mpanakantony Nedonia ary marary mafy ka mila fitsaboana farak'izay aingana mpanakanto Wawa tsy te hiditra inona ny antony nampidirana azy amponja fa ny azo kosa dia fitsinjovana ny ainy mpanakanto andrarezina ny Nedonia no antony nampandohalika azy ny fangatahana dia zao miangavy ny filohan'ny repoblika Andry Nirina Rajoelina mba hanome fahafahana vonjy maika any mpanakantony Nedonia ninninona ny eloka nataony ninninona ny zavatra tsy mety teo maso ny fitondram-panjakana nataony niangavy mpanakanto Wawa mba hamela azy hitsabotena ivelan'ny fonja na ny an-tranony zany na eny amin'ny hôpitaly tsy mampaninina azy na dia misy zandary na polisy miambina azy mandritra ny fotoana hitsabony tena fa ny zava-dehibe dia mitsabotena mpanakantony Nedonia zao misy zavatra roe angatako amin'ny président repoblikantsika filohan-tsaigna Andry Nirina Rajoelina ny voalohany anaovako azafady aminazy manaranandeny zay artiste indrindra mpagnano Saleky monsieur le président mamela eloko avao amy zavatra misy fadisoagna nataony mamanay ny Nedonia ataoko fa ampiza ny tena nahasarika ny saina dia zao ny teny famaranana izay nataony mpanakanto Wawa hoe rehefa mangataka tsy voatery mahazo fa ny rarinay dia engany mba hahazo fahafahana vonjy maika mpanakantony Nedonia dia inona ny zavatra nitranga isika rehetra niaraka nahita ary mahafantatra tsara fa tsy nahazo valiny ny fangatahana izay nataony mpanakanto Wawa mandraky ty androany Monsieur le Président, mifona zany Monsieur le Président,
sunteți băugani artist jab sau vavani artist jabi, etu îi profite cu angat camo, vom surâci cu Nadia, balați vita să znați, a toți cam tânistă mazi, n-ai ambeza, a tușan din funzauzi, zinga ta vom lansa tânistă. Zanui, azola zaina fa maty nandritra ny fotoana fanifana ny saziny ity mpanakanto andrarezina ity. Tena mampalahelo. Eto dia ilaina ny afantarana inona marina ny tena ny zavatra nitranga mialohany nampidirana mponja azy tamin'ny 7 Jona 2022. Raha nanaraka ankaiky ny page Facebook ny mpanakanto ny Nidonia isika dia nahita fa nandritra ny fotoana maromaro zay ny taraina foana izy tao anatin'ny compte Facebook. Hoe misy mangalatra ny tanin'izy ireo, angalarin'ny vazany tanin'ireo vahoaka madinika, ka noho izay zavatra izay nitsangana izy amin'ny maha olontsotra azy fa tsy amin'ny mampanakanto azy. Nitarika ny vahoaka madinika lasibatry ny fangalarana tany ireo mpanakanto ny Nidonia. Nanentana ny vahoaka izy mba tsy hanaiky ho angalarin'ny vazany tanin'izy ireo. Ny zavatra mampalahelo sady mahasoriana, ny mpitandro filaminana mihitsy no nitsangana nandray andraikitra hiaro ny vazaha amin'ny fangalarana tany ny vahoaka madiniky. Raha hitsy dia zao, ny zandary sy ny tafika vitsivitsy izay niara-ny asa nanao herim-pamoretana. Mandrisiky fefy eto baka hoe vahoaka malagasy tsy hipetraka ao miandra mosary tsy accompagnement ireo aty, nefa hoe miaramila ny ranomasy agny asa iny nenehandreo mandeha eto. Efa fa misy taratasy baka amin'ny justice, aza magnamboboka boisson anareo, aboaboka sora tsisy magnamboha anareo, aza magnamboha baka, aboaha mba anareo misy ny mavozona anareo fa magnaja anareo fo, ya, aza magnamboha baka, reo magnazahozaho, ya, aza magnamboha baka, magnalika gasy, anareo mba gasy, ty araiky koa ty magnamboha koa, zandary koa ta fitaovagna, magnalika gasy eto, ty hoe anao asa nino koa plasinao koa, ino plasinao koa nino. Araka hitantsika misary io, mpanakanton'ny Nidonia mialohany nampidirana mponja azy nisedra daroka lakrimogène zay nataony zandary sy ireo mpiaradia aminy. Tsy indray mandeha zany, tsy indroa, fa tamin'ny fotoana niverimberina ary nifanesisesy. Andirekta maromaro no nataony tao amin'ny compte Facebookiny, nandritra n'ity hetsika zay nataon'izy ireo ity, miaro ny tanin'izy ireo mba tsy ho lasan'ny vahiny, tsy ho lasan'ny vazaha. Fanetsan-kilany kosa, ny zandary sy ny miaramila vitsivitsy, niaro ny vazaha mba azo tombontsoa amin'ny anjaratany eto Madagasikara. Eka ato e mahaforognaigny zay ato mahevo koa aby aty saky toragna koa ny bombardena lacrymogène koa e zay miaro raha nitandrazagna anay nagnaboaka vologna mihitsy lelaiky sinosinoa merina zegny tato monsieur Mbilaigny vologna hoe andeasa agnatin'ny tragnonao magro agny reo vahoakareo lacrymogène nalefandreo aminay masiro e ya efa nagnano gengegninandreo koa reo ato ya. Rara mazay ato fa zay tsy voly, zay tsy kivy, ya vahoaka fa loso amin'ny magro any vahoaka lay tsy tsisy tragno, loso amin'ny magro any reo jiaby izy eo io, ya nagnano vava be tembava araiky lehilahy lavalava zandaro zay nagnano tembava nagnano vava amaray mahery niany ninareo amaray nine ireo io reo nagnano zesty ny vavandreo teo. Raisintsika ohatra amin'ny andirekta zay nataony mpanakantony Nidonia ity horonantsary zay nalainy ity. Naka video an'ireo zandary zay nidina ifotony nanao herim-pamoretana ny daroka lacrymogène tamin'ireo vahoaka madinika i mpanakantony Nidonia. Ny tena zavanisy dia zao, tsy nisy nasany nampiseho tarihy ireo zandary ireo, enina dia miaramila aza. Midiky izany fa fantatra izy ireo tsy mety ary tsy ara-dalàna ny zavatra ataon'izy ireo.
satria nafanadinafana ny fitakin'ireo vahoaka izay notarihan'ny mpanakantony ny dunia niakatra teny amin'ny fitsarana ny raharaha ary teo no nanomboka ny fikonokononana ampidirana mponja azy Mandy soa hasiny aza mpody afara malagasy jiaby havana tany malagasy atsika malagasy topy tany aza mavozo basy havatsika ro miaramila ro ajafo ro atsika tsy mavozo ro mahereza atsika jiaby Io anelanelan'izany fotoana izany nefa ireo zandary dia tsy nahandry an'izany prosedura izay nataony fitsaran'izany fanidina ifotony izy ireo nandroka ireo vahoaka madinika ka noho izay zavatra izay tsy nanaiky mpanakantony ny donia zay ato anao sibe tsy hady tadiavinay prosedura judiciaire mandeha ara-dalàgna rô ny volagna hoe commandant gendarme agnaty tômôbily rehefa ordre ny président république tsy maintsy atao fo asa tsy raha rahain-dreo tribunaly ireo tamin'ny maître adina ka zahay malagasy anao sibe mangataka vonjy aminareo ary zahay tsy agneky io rô magnano didijadogno rô tsy jiren-dreo zegny tribunaly zahay ndraiky magnaja asan'ny tribunaly ry commandant gendarme mandeha nivolagna hoe président république magnaja anao monsieur le président zahay tsy contre anao fa dictature misy anao sibe ato tsisy raha pare ireo olo magnano misy relaka aminao tanyreo be lazalaza tsy alain-dreo 7 jona 2024 nampidirina mponja vonjy maika niny donia noho ny antony maromaro ohatra ray azo lazaina dia zao no ampangaina ny mpanakantony ny donia fa mpitarika dahalo mpitarika ireo mafia tao anosy be izany hoe ireo vahoaka madinika no tariany hanohitra ny herim-pamoretana izay ataony zandary sy ny miaramila vitsivitsy nosokajiana ho dahalo na koa mafia tao anosy be ary izay no anisan'ny antony iray nampidirana mponja azy sazeny mbola nantranomaizina no nomeny fitsarana azy raha nanaraka ankaiky ity raharaha ny fampidirana mponja niny donia ity isika dia tokony teo eo amin'ny 6 desambra 2024 tapitra ny enim-bolana kanefa tsy navela hivoaka ny fonjy izy satria nisy indray ny didi navoaka ny fitsarana fa miampy 8 volana ny tranomaizina indray ny sazy miatra amin'ny mpanakanto niny donia mampalahelo tena mampalahelo rehefa tonga ny 25 avril 2023 nomeloany fitsarana indray mandeha indray I mpanakanto niny donia 8 volana ny tranomaizina indray no sazy miatra taminy izany hoe any amin'ny volana jona 2024 no tapitra ny sazy izay nomeny fitsarana azy iarahantsika malala ny zava-misy ankehitriny mbola ao anatin'ny fanifana sazy iny ny donia no namoy ny ainy raha lazaina amin'ny fomba hafa dia izao nanefa ny saziny mandra-pialan'ny ainy I mpanakanto niny donia amin'ny fotoana iresantsika izao dia mbola manefa ny saziny izy tsy mbola nahazo fahafahana atsika malagasy topy tany aza mavozo basy havatsika ro miaramila ro ajafo ro atsika tsy mavozo ro mahereza atsika jiaby na dia efa lasa aza mpanakanto niny donia la reine du saleg misy zavatra kosa dia tsy maintsy resahana tsy inona izany fa ity tao anatin'ny ora farany ny ainan'ny mpanakantony ny donia no nandefa publication ny pejy serasera mada tsy ny olon-drehetra afaka mamaky sy mijera nyity publication izay nataony pejy ity fanontaniana mipetraka dia izao mbola olombelona ve ny olona mitondra nyity pejy ity mbola malagasy ve ny olona mitondra nyity pejy serasera mada ity araka ny fantatra moa pejy mpiaro an'ity fitondrana mijoro ankehitriny ity mazava ho azy tsy mahagaga raha ohatra ka taona maromaro izay navela andainga tato anatin'ny facebook navela nanelitsao navela mampiady ny vahoaka samby vahoaka malagasy navela nanao izay tiany atao fa ity indray mitoraka ity kosa mba efa tafahoatra loatra ka noho izay zavatra izay nalahelo mafy mpanakanto ho ahy toy izao ny publication izay nataony tao amin'ny pejiny nalahelo izy satria
efa tao anatin'ny ora farany niainan'ny mpanakanto andrarizina teto an-tany dia mbola zao ihany ny publication nataony ity page ity. Sorina ny vahoaka raha nahita ny ity publication izay nataony sirasira madahy ity. Tezitra mafy, messieurs Afakandro Christian manoloana ny publication izay nataony sirasira madahy ity. Aiza ve ny olona izay efa miady amin'ny fahafatesana, mbola latsaina, enjehina, aratsiana, anelezana tsao? Ka noho izay zavatra izay dia miantso an'i Infosec.com mba handray ny andraikiny. Miantso ny gendarmerie sy ireo izay miasa ao anatin'ny cybercriminalité mba hisambotra ny olona izay mitondra n'ity pejy sirasira madahy ity. Eto dia mampilaza amin'ny Infosec sy mpitandro filaminana rehetra hoe aza miandry, efa miady an-trano ny vahoaka malagasy vao hitsangana ianareo. Raisona andraikitra amin'ity olona mpampiadola, mpaniratsira, mpanenjik'olona ato anatin'ny tambazotrasirasira. Mpanely tsao. Tsapanay ny antsonjay izay nahazo anao. Ireo fanenjehana, ireo fanambaniana izay hitantsika nany maraina teo, izay nataony page izay manoana ny fitoram-panjakana serasera madahy. Ka izany indrindra no anaovako antsoavo eto ho an'ny fitondram-panjakana, indrindra fa ny Infosec, Infocom, Seg izay mpanaramaso sy mpitsikilo ny fandikan-dalàna rehetrarehetra ao amin'ny réseaux sociaux. Efa be ary mihoatra lavitra ny tokony ho izy a ny hetraketraka ataon'ny serasera madahy sy ny mpitondra azy a, nefa tsy nahitana fanenjehana hatreto na fanasaziana hatreto. Mangataka ny gendarmerie tsy hijery ny ora raha io a ho maivana, fa raisinay a ho fanavakavahana ary fanimbazimbana ny maha malagasy a no nataon'izy ireo. Raisonareo ny andraikitra, fa sao de mieritreritra ianareo hoe ao amin'ny fitondrana de rovanareo izy ireo a, fa azadino a fa ny mpitikafo kely a no mahamaintrano. Ary indraindray koa ny patsa iray a tsy mivava, tsy miandry efa hiady ny malagasy na hifamono a vao hitsangana ianareo a amin'io zavatra ataondreo io. Ankoatr'izay, messieurs Christian mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana manamanjo, mirary fiononana feno ho an'ny mpankafy rehetra, mitanondrika ampanajana manoloana izao fahalavon'ny andrarezina izao. Manarak'izay, misaotra any mpanakanto ny nidonia ny vahinianany teto an-tany, namelany mamy, namelany kanto ho an'ny taranaka faramandimpy. Mpanakanto ny nidonia nitondra ny kanto malagasy tsy teto Madagasikara ihany fa enina dia tany ampitan-dranomasina azy. Ka noho izay zavatra izay dia misaotra any mpanakanto ny nidonia engany mba hatoram-piadanana izy. Miarabantsika avoaka malagasy rehetra, ary eto ampiandohana no hitondrako teny fiarahamihory ho an'ny fianakaviany La Reine des Allègues na ny nidonia izay nindosy ny fahafatesana amin'izao ora izay fampiresantsika izao. Engane ahazo toerana tsara anao zokovavy ranabavy. Be ny ezaka nataonao izay hitanay voaka malagasy, ary tsy niditra amponja anao raha ohatra ka tamin'ny tombontsoanao manokana, fa ny fiarovanao ny tombontsoan'ny maro, tombontsoan'ny voaka madinika na tonga an'izay a fitanana anao amponja na mpigadrana anao a tao anatin'izay a tolona izay nataonay izay. Vaotra ny lela na ny ola zay na raha tsy fantatra, fa anatin'ny alahelo a no entinay milaza androany a amin'izao fahalasanao zao. Ary tsy irery ianao, maro ny voaka malagasy zay aorinanao, mitondra mbavaka anao amin'ireo a ezaka zay vitanao a na tamin'ny lafin'ny mozika izany a, indrindra fa niady zay nataonao a ho an'ny voaka madinika. Eto ampamaranana dia izao,
mampalahelo tena mampalahelo tokoa ny zavatra mitranga eto Madagasikara. Tranga mampalahelo an'ny mpanakantony ny dunia no resantsika teto. Isika vahoaka madinika dia mahafantatra tsara betsaka ny tranga mahazo an'ny vahoaka madinika mitovitovy amin'ireny. Ny mpitandro filaminana izay andraindraina hiaro ny vahoaka, izy ireo indray no miaro ny vahiny, izy ireo indray no miaro ny vazaha. Ny mpitandro filaminana izay mba hitarenana amin'ny zavatra tsy ara-drariny ny tranga eo amin'ny fiarahamonina, ny mpitandro filaminana indray no midaroka ny bomba ho an'ny vahoaka izay mitaraina. Mampalahelo. Etỳ amin'ny farany dia ny chaîne YouTube sy page Facebook roa telo dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana manamanjo. Mirary fiononana feno ihany koa ho an'ny mpankafy rehetra. Zay ny videontsika androany. Azadino misabone sy manisy izay man'ny videontsika amin'ny manaraka indray.